velatra manoloana antsika ry havako izao fanasana masina izao dia ny fanasan'ny tompo zany izay mariky ny fanatrehan'ny tompo Jesosy ny fiainantsika ary mariky ny fahasoavan'Andriamanitra amin'ny endrika hita maso. Kosa nataon'ny tompo ary havana ny fotsika hiara-mitsangana ianareo. Hoy Jesosy, indro efa mitsangana eo am-baravarana ka mandondoa. Raha misy mihaino ny feoko ka mamono varavarana dia hiditra ao aminy aho ka hiara-misakafo aminy ary izy amiko. Hivavaka isika. Fantatray fa tompon'ny tompo sy mpanjakan'ny mpanjaka ianao ry Jesosy Kristy mpamonjy anay io. Anao avokoa ny fahefana rehetra ny an-danitra sy aty ambonin'ny tany. Mitera sy mankalaza ny manome voninahitra anao isanandro ny anjely tsy mbialinariny, ny mpaminany, ny apôstôly, ny martiora ary olom-boary. Jesosy tompo ry afako tamin'ny alina iny izay namadia anazy dia nandray ny mofo. Ary rehefa nisaotra izy dia novakinika hoy izy, raiso hano, ity ny tenako izay omenao anareo, izao natao fahatserovana ahy. Dia arak'izany koa ny kapoaka rehefa nihinana dia hoy izy, misy tro amin'ny tena rehetra fa ity ny rako, dia ny amin'ny fanekena vaovao izay latsaka ho an'ny rehetra ho famelan-keloka. Izao natao fahatserovana ahy, naovinanao misotra anareo, fa naovinanao eo no mihinana amin'itony mofo itony sy misotra amin'ny kapoaka dia manambara ny fahafatesan'ny tompo ianareo mandra-piaviny indray. Hivavaka isika. Ry tompo rainay ny an-danitro, indreto izay manao eto anatrehanao ny fahatsiarovana ny fahatongavany zanako ao olony, ny fijaliana, ny fahafatesany, ny fitsanganany avy tamin'ny toerany maty ary ny fiakarany tamboninahitra sy ny fifonany mandrakizay. Miandro sy mitalao ny fiverenana izay koa mba fianao ny voninahitra ao ny fanatim-pisaoranay tompo. Ta io tanteraka izao sakramenta masina izao ary mba io keo endrika ilay fanatitra tokana sy tanteraka izay nateriny indray mandeha monja ao anay teo amin'ny hazo fijaliana tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy mpamonjy anay eny izao. Ry tompo rainay ny an-danitro, aoka hiasa ny fanahinao masina, amasino ny mofo mba hanambaran'ny tenan'i Jesosy Kristy, amasino ny kapoaka hanambarany rahan'i Jesosy Kristy tomponay. Hiasa aminay eny ny fanahy masina, ahatsiarovana eo tafaray marina tokoa amin'ny tena sy ny rahan'i Jesosy Kristy tomponay, eto ampandraisana ny mofo sy ny kapoaka. Ka na dia eo ara tompo izay mety ho tsy mahazatra anay amin'ny fiaraha-miomby databatra aminao tahaka an'izao, na mety eo ara izay mety fanahina maro samihafa, tsy hanana anjara eto ny tompo, ny asan'ny ratsy rehetra, ny valana entina maro samihafa, fa ilay fanahinao mahery dia ilay fanahy masina izay aharinao, amelomanao, anamasinanao ary anomezanao ny zavatra rehetra no hiasa aminay rehetra, na eto diakonina sy lohanina tompona anjara, fa indrindra izay mpandray ny fanasan'ny tompo. Mianoa anay ry Andriamanitra tsy to noho ny fitiavanao sy ny famindramponao fa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, ilay tompo sy mpamonjy ary tompon'ny fiainanay, no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofo izay vakitsika ry havana dia firaisana amin'ny tenan'i Jesosy Kristy tompontsika izay novakina
ho antsika. Satria ry afaka iray ihany ny mofo. Isika rehetra na dia maro aza dia tena iray ihany tokoa satria samy mandray amin'izany mofo iray izany avokoa. Ny kapoaka ny fisaorana izay isaorantsika dia firaisana amin'ny ran'i Jesosy Kristy Tompontsika, ilay ranon'ny fanekena vaovao izay nalatsaka ao antsika mba ho famonjenantsika. Eo anatrehan'izany fitiavan'Andriamanitra izany ry havako dia mahatsiaro tokoa isika ny tsy fahatanterantsika, koa dia isika rehetra ary ombana amin'ny vavaka faneretena ankehitriny manao hoe Tompo, zanakao, Tompo, mety anao ambany-tafotranoko, Tompo, amen. Hoy Jesosy Tompontsika, andefa vavoatra avokoa zao ny zavatra rehetra, ary entoka zareo amin'ny mpifaliana amin'ny mpianakavy finoana. Ao anatin'ny feon'ny zava-maneno ry havako, nitondran'ny diakona sy ny olona iremitsika izao fanasana masina izao, feon'ny zava-maneno.
hitsangana ianareo izay mipetraka ary afaka. Hoy Jesosy tompontsika, raiso hano ity ny tena koa izay mianao anareo, izay natao fahatsiarovanahy nao vinanao mihinana ianareo ary misaoro am-ponareo. Misaora ny Tompo ry fanahiko, ary izay rehetra atao anatiko misaora ny anarany masina. Misaora ny Tompo ry fanahiko, ary raha misy adinonao ny fitahiny rehetra. Amen. Hoy ihany koa Jesosy tompontsika, sotroina rehetra ity fahitinao rako, dia ranon'ny fanekena vaovao izay alatsaka ho an'ny rehetra ho famelan-keloka, izao natao fahatsiarovanahy nao vinanao misotra nareo ary misaora am-ponareo. Soratsika ry avako ny Tompo Andriamanitra, nahafahantsika ny midatabatra niaraka tamin'ity anio ity. Dia hoasehoantsika amin'ny endrika hita maso ry avako, izany fisaorantsika sy fankasitrahantsika azy izany. Ka ny hira 700 no ataontsika. Ny hira ao anatin'ny fiarana FFPM 700, ka ao anatin'izany hira izany no amiagnanantsika ny kapoaka sy anatazana ny rakitra.
Isaorantsika indrindra riavana ny Tompoandriamanitra tanteraka soamantsara na ny fiaraha-mivavaka na ny fimbonantsika latabatra neraka tamin'ny tompontsika ny voninahitra ny ho azy samy rery fa ny fanahy kosa ho amintsika rehetra azahoantsika manotanteraka izay rehetra tandrify antsika na ny fitahiana na ny fiadanana fa indrindra ny asa amanandraikitra izany. Amarana izao fiaraha-mivavaka izao asika ravako ka aorinan'ny afatry ny Tompo aorinan'ny afatry ny Tompo dia ny raha 7 amby 300 no ataontsika dia atolotra ny tsodrano aorinan'izay. Iara-misangana ianao riavako. Izao no afatra ho antsika izay avy ny omby-databatra niaraka tamin'ny tompontsika tamin'izao anio izao. Koa mitafy famindrampo sy fiantrano, fahamoram-panahy, fanetretena, fahalemem-panahy, fandeferana araka ny lomba fidin'Andriamanitra sady masina no malala. Ny fandefera ka amin'ny famela heloka ianareo raha misy manana lahelo amin'ny sasany tahaka ny namelan'ny tompony heloka reo no aoka mba melanareo heloka kosa. Ary aoka ambonin'izany rehetra izany ny fitiavana fa fehy ny fahataterahana izany. Ary aoka napaka amponareo ny fiadanan'i Kristy vo amin'izany no niantsoana anareo ho teny iray ary aoka ho feno fisaorana ianareo. Amen. Raha isoanao riavako ny tsodrano izay atolotra amin'ny anaran'ny Tompo Jesoa manao hoe: fa Andriamanitra ny faharetana sy ny fiononana ny ampirahevitra anareo araka ny Kristy Jesoa mba ho saina iray sy vava iray miarahanareo mankalaza an'Andriamanitra iray ny Jesoa Kristy Tompontsika. Koa mifandraisa ianareo tahaka nandraisan'ny Kristy anareo koa ho voninahitra Andriamanitra. Amen. Petraka ianareo hivavaka mangina isika. Ho an'Andriamanitra irerianany ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.